Anisan'ny tetika asa napetraka tao anatin'ny tetezamita ny anoloana omeny piso mitovy ny taxi pe miasa eto andrenivohitra. Hikasika io tetika azy io dia nilaza ny fikambana mpitatitra eto andrenivohitra fa mbola voatazona ny ampiarana io tetika asa io. Mbola voatazona ny tetika asa fampiasana minibus avy any Chine araka nambaran'ny filohan'ny fikambana mpitatitra eto andrenivohitra na ny UCTU. Tsy mbola nisy hoy izy ny fanapa-kevitra ny tsy ampiarana izany. Tanterana eto Antananarivo renivohitra ihany. Le resaka minibus aloha dia bedebe manontaninareo makaiza le izy zay sian'ny filoham-pirenena efa nyresaka fa mbola hotanterahany io satria izy ministre ny budget finance tamin'izany fotoana izany tamin'ny andro tetezamita ary niaraka ny advarotra tamiko sy ny filoham-pirenena ny filohan'ny transition ny bus zay ho afa hovidintsika tany Chine ary anisany nanao soa mihitsy izy amin'ilay mitongo tanjato zany misy efadapy eo zay a miaraka tamin'ireo sinory eo a mandrika zay zany aloha tena mbola azoazainy fa mbola mitombona foana ioa tetika asa fanoloana ny minibusina Antananarivo hatramin'izao a nosoritany filohan'ny UCTU fa rehefa niato dia miverina ny fandraisan'ny eo anivon'ny kommuna ny atota taratasy fanaovana mutation sy ny fanovana lisansa ho an'ny fiara mpitatitra olona ka manomboka rapitso a 24 novambra dia andray dossier zahay ao amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy any amin'ny UCTU any Ambodivony na taxi zany na taxi be zany mandeha mitation zany amin'izao fotoana zao mandeha koa ny duplicata ho an'ireo lisansa very ka noho zany a entanina ny olo zany anatiny ndreo toeran'ireo maka ny taratasy modely ny taratasy ilaina amin'ny fanaovana an'ilay mutation sy ny fanaovana duplicata. Ny fikambana mpitatitra andrenivohitra UCTU dia anisany nandray anjara tao anatin'ny fivoriam-be mpitatitra izay nitoto-tsaina etsy amin'ny ANS Ampefiloha.